Ya, mbola faly miarahaba antsika rehetra manerana ny nosy indray izay ekipan'ny Météo Malagasy. Momba ny toetr'andro moa ity dia alao tombontsika amin'ny toy ny mahazatra dia ny sary azo amin'ny zanabola. Raha ny sary izao no jerentsika dia mbola mitoetra iny atsimon'i Madagasikara iny hatrany ilay andian-drahona na antsointsika hoe front ka izay no mahatonga antsika mbola saika manevokevoka manerana ny nosy. Dia ny orana moa izao raha mahatsikaritra isika dia saika mbola amin'iny andrefan'ny nosy iny sy aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Fa raha jerena amin'ny antsipiriany ary dia mety toy izao no toetr'andro rahampitso. Any rahampitso maraina izany dia mety hahita zavona na zavon-tany vao maraina aty amin'ny afovoan-tany aty. Amin'iny ilany andrefan'ny nosy sy aty amin'ny Olombe aty moa dia hisy somary andrahona ny andro. Ny faritra sisa moa dia fanimbiasana rahona sy ny masoandro hatrany. Raha ny tolakandro indray dia misy orana tandrifina orana rakotroka amin'iny andrefan'ny nosy iny aty afovoan-tany ary aty amin'ny Vatovavy Fitovinany. Toy izany koa aty amin'ny Nosy Be, Ambilobe, Analalava iny. Ny faritra sisa moa dia fanimbiasan'ny rahona sy masoandro hatrany. Raha izay ary ny toetr'andro ahoana indray ny maripana vao vinavina. Raha ny maripana dia mihoatry ny 20 amin'iny morontsirak'i Gasikara iny fa ny aty afovoan-tany no 12 Antsirabe, 15, 16, 16 moa izany iny Fianarantsoa, 15 aty Antananarivo aty. Raha ny tolakandro indray dia manevokevoka araka ny resahana teo moa dia ny maripana mihoatry ny 26 ny manerana ny nosy fa ny aty afovoan-tany moa io 26, 28, tafakatra 34 mihitsy izany aty amin'ny Maevatanàna ity. Raha izay ary ny toetr'andro amin'i Madagasikara ahoana indray amin'ny tanàn-dehibe ivelany. Ny any Paris dia ho maina ny andro fa amin'iny Milan sy Johannesburg iny no hisy tandrifin'ny rahona malefaka. Ho arakotroka izany any Bangkok. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ny nosy manodidina an'i Madagasikara. Amin'i Maurice dia ho maina ny andro fa amin'iny Seychelles sy La Réunion no hibaliaka ny andro. Comores moa no hisy orana tandrifindrahona malefaka. Izay tompoko no afaka atolotra amin'ity alina ity fa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.